Imbalo. Ary manahoana marina le ry an'izay? Humm. Za tsy nahita anazy fa maman niresaka taminy teo. Niezaka foana hatramin'izay nitady anareo mianaka saingy mafy be ny faingajan'ny nataon'i Ratsarazaka anareo dia tsy afa-nanoatra mihitsy aho. Ratsarazaka ary olona tezitra be vao resadresahana momba an'i James. Teneniko izy hoe nisy nitady teo James dia tonga dia hozy izy hoe izy aza resadresahana an'izany intsony. Dia ahoana ary raha mba mitohy izany fifalianareo izany? Fa mety tsy antenaina ry se a. Anao raha tsy madiso. Nareo izany izao manana porofo mazava hiadivana amin'i James a? Efa tena kely sisa dia ho feno ny porofo eo am-pelatananay ka. Ary manao ahoana ndry ny lahy? Efa elaela izao izay mianaka tsy nifankahita taorianan'ilay izy taty farany iny ko. Na mety na tsy mety ny ataonao ety. Tsy maintsy misy valiny. Na tsara na koa ratsy vitanao tety. Zay nafafinao no tsinjaina. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao. Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa Ka raha hijanona amin'izao fotsiny tsy hanao ininona koa nge dadatoa dia tsika indray no ripaka eto ny farany e! Inona moa no ivakian'lah aloha an'izany e? Anjaran'ny manam-pahefana no manadihady an'izany. Sady fianakavian-dRabenja koa anie ity ka efa nametraka fitoriana e! Hay! Hum. Tena miala tsiny ary dadatoa. Nieritreritra hoe ny nanaovako an'izay nge dia mba ahitako ny marina amin'izay namono an'i Dada e. Aa tsy tsisy tsiny tsisy tsiny. Fa hono alo ty, de nahazo information ve lah? Zay anontaniana rehetra mihodinkodina daholo ko. Zay anie no lazaiko an'lah hoe sarotra mihitsy hoa ty raharaha ty e. Hum. Fa hono alo ty, ary toa tsy tao amin'ilay nipetrahany taloha intsony ity misy an-drenin'lah? Ah, ie tsy mipetraka intsony izy fa efa nifindra. Hafahafa anie lah zany e! Ka nieritreritra ange za fa fantatr'i dadatoa zany e! Hay kay moa adinoko niteny an'izany an'i dadatoako. Ssss! Mba tandremo letsy zany resaka fanadinoana zany ry ndray a! Mandreraka. Tena miasa loatra koa nge ny saiko ry dadatoa amin'ity zavatra ity e! Dia mety izay koa ny antony mahatonga an'izany. Fa ao fa ho atoroko an'i dadatoa ny misy azy. Aa! Tonga aloha kosa ianao izany a! Ie, niezaka nandeha aloha mihitsy aho fa sao dia lazainao tsy matotra eo ko. Aiza koa dia hisy an'izany. Manao ahoana aloha ianao e? Salama tsara ka, salama tsara. Ka taiza no nody omaly? Misy namako ange mipetraka aty e, dia tany aloha nody. Ah! Fa tsy James a! Aiza kosa e, na dia hoe mandry tena ary ve? Mba vazivazy fotsiny ny ahy izany e. Ndao amin'izay ary tsika handeha. Matoky aho fa tena hanampy ahy ianao rehefa tonga ao an. Aza matoky ianao ka, tena vonona. Ndao ary. Ity tompoko ny sarin'ilay olona. Tena azonao antoka fa io ilay izy e? Eny tompoko, io ilay James nitana ny karatro tamin'iny. Fa natao ingahy inona tany moa ny karatra ingahy? Ka izy izany niteny tamiko hoe misy asa mety amiko any, dia notazominy tany ilay karatra. Ka ilay izy avy eo nampiasainy tamin'ny zavatra hafa. Dia azonao antoka ve fa io ilay nanao nanafika tao aminao? Ie, tena izy mihitsy no nanafika teo tompoko. Hay, mandalova atsy amin'ny birao atsy ambadika atsy manao sonia manaporofo izany. Misaotra indrindra tompoko. Fa maninona ary ianao no miezaka mandositra anah foana rako? Za nge tsy mandosindositra anao zany e. Le trano taloha fotsiny tsy mety amiko. Dia maninona zao raha miteny? Azoko atao anie no nandray anao teny amin'ny hotely niaraka tamin'Aly e. Ko raha tsy tsy mahalala menatra ako. Izy ve efa raisinao an-tanana dia za koa mbola andeha hanao an'izany. Dia maninona koa? Humm. Ary ity trano ity ve zao tsy mbola lafo noho ilay nipetrahanao taloha? Humm. Mitovitovy ihany ka. Ao mipetrapetraha ary ianao. Fa sûr aho Ravo a! Fa tsy resaka hofantrano mihitsy no nialanao tao. Humm! Tena resaka trano mihitsy ka! Hay! Nefa tena tsoriko aminao an! Fa saika tsy ho lazain'i Naly ahy mihitsy ity toerana misy anao ity. Mahagaga koa izany. Hoe inona moa izany ny antony tokony hanafenany anao ny misy anà? Zao fotsiny Ravo a! Tsory amiko ny tena marina. Marina inona ary no tsoriko aminao eo e? Fa zanako Renaly dia midina ho afenina. Aza mirediredy eo re ry Monsieur Ratsarazaka a! Na lazainao fa mirediredy ary aho dia zany no marina e! Aiza nisy olona roa hitovitovy zao fotsiny? Ary tena tsy afeniko aminao ary an! Fa tena raha ny sentiment-ko dia tena any amin'aly no matefa bebe kokoa noho ny amin'i James. Hay! Satria moa izany ianao efa misisika te hahafantatra ny marina dia sokafy tsara ny sofina. Zanakao nany. Saingy niniako nafenina taminao hatramin'izay. Fa, fa inona ny antony e? Satria izaho tsy nanana fahatokisana anao mihitsy hatramin'izay. Ary matahotra koa aho sao dia ho vaky ny resaka ka ho henon'ny rain'i Naly. Fa za ty ve zany ramo dia heverinao fa olona faran'izay ratsy mihitsy e! Izany no fieritreretako anao taloha. Saingy diso ny eritreritro. Fitsarana ivelany fotsiny izany. Fa izao a! Tandremo dia tandremonao anie ny tantaran'izany any amin'i Naly e! Aleo izany hijanona tsiambaratelontsika sy ianao. Manjary manakorontana ny sainy fotsiny. Eny ary e! Eny ary e! Hotazoniko, tazoniko ho tsiambaratelontsika mihitsy izay. Fa na izany ary aloha, misaotra anao ihany aloha mba tsy nanafina tamiko ny marina e! Eh! Taiza ialahy? Za ve lesy atao trano mitaintaina ohatran'ireny iny ireny? Ndry oa calme. Tapaka lalan-drà fotsiny eo. Sady za ve tsy efa ohatr'ireny zavatra nahazo anah dia mbola andeha hanao inona indray koa aho. Kizitina be tsy. Dia lasa namafisan-doha an'lah. Ka tsy maintsy mba mafimafy loha kely koa nge manomboka izao e. Sady Maria dia tsy manaiky fandripandrihana amin'ny zavatra tsy nataony izany intsony. Dia inona indray hono izany ny ketrika ataon'ity Marija fetsy lahy? Any amin'ny polisy izay. Inona? Ela sisa. Izay tsy ilay madama nitafian'i James ko. Tona i James a! Ka ilay olona ary tsy manaiky mihitsy ko. Inona no ataoko eo? Sady izy niteny anah hoe hanao vavolombelona hono. F'inona mihitsy ary no tsy azon'ny lahy amin'izany? Rain-janako anie James e! Ka na rain-janak'i ndry koa ary aloha iny an! Tokony mba tsapan-dry koa ny zavatra niainako fa tsy tena ohatr'izany ndry. Mafy nge ny niainako tany e! Gadragadra amin'ny tsisy dikany fotsiny aho. Dia atakalo lahy ny alahelon'lah zany no aviko? Ho avy inona teny Andriamin'ny iny jilamboty iny? Sady avelao mba hihinana kely any aloha ka. Ah ndray lesy. Tsy tsapan'lah mihitsy ny zavatra mahazo anah. Ny ny esoeson'ny olona, ny vavam-bahoaka tsy lazaina intsony. Tsoriko amin'lah koa ah. Tiako iny niniana hadalana ataony iny. Satria izy rain-janako. Madama, manao ahoana ianao? Ahoana ry se? Hitady an'i Monsieur Ratsarazaka? Iny vao lasa iny mihitsy izy. Ndraso fa ianao mihitsy no tadiaviko. Fa misy inona? Be dia be ny zavatra tiako ho fantatra momba ny fifandraisanao sy Rabainina. Izay angaha moa manana fifandraisana manokana? Mpiara-mianatra fahiny fotsiny ange izay e. Fa angaha izany tsy nolazainy taminao? Madama, James efa olon-dehibe sady tonga saina ny eto alohanao. Efa mahafantatra ny zava-misy. Dia mba miangavy anao aho mba tsy hanafina ny marina amiko. Ka na olon-dehibe ianao na zazakely e! Tsisy marina afeniko aminao mihitsy. E! Fitiavako anareo mianaka, fanampiako anareo no mahatonga anah tonga aty a! Milaza an'izao zavatra izao aminao. Tsy azoko mihitsy ny tianao hahatongavana. Tandindomin-doza ny fiainan'i Naly amin'izao tsika miteny izao, raha ohatra hoe tena zanak'i Ratsara izy. Fa ahoana? Tadiavin-dRabainina hatao sorona, fanavotana an'ireo harenany rehetrarehetra ireo. Dia tsy haiko hoe mbola hiziriziry amin'ny hevitrao marina noteneninao ihany ve ianao sa hiteny amiko ny zavatra tena marina? Miala tsiny aminao aho aloha raha ohatra ka tsy nampahafantatra anao ny marina dieny am-boalohany. Ny antony dia manahy sao dia hisy fiantraikany amin'ny fifandraisanareo sy Nala ny zavatra hoteneniko. Fa ny tena marina... Zanakay izy. Hum. Misaotra betsaka anao ary e. Tena misaotra. Fa aza matahotra ianao a. Fa hanampy anazy aho raha ho ataoko. Zay. Mahazo matoky anah ianao. Allô? Manaja anao commissaire? Iny vao lasa niditra ny hôtel iny monsieur Ratsakazaka a. Ok. Hono ity? Hein? Manahoana ny programan'ny lato ato? Fa ahoana ry dadatoa? Ohatran'ny mieritreritra mantsy letsy fa ohatran'ny misy fahamarinany ihany ilay lazain'lah an! Ny amin'inona moa izay? Ny amin'ny fadiavana ny marina momba an'izao zava-mitranga izao e! Tena tsy azoko mihitsy ny tian'i dadatoa tenenina. Ka na i Rabenja ary nely ity ka mbola tsy mahatsiaro tena hatramin'izao e! Hay dia hitady alena vanin-doza amin'izay izany no tian'i dadatoa atao? Aa, tsy vitan'izay ihany fa hijery ny marina koa momba an'izao vono olona nisesy be dia be tany Androrona izao e! Ka za ary efa tany fa tsy nahita mangirana ko! Ka tsy maintsy mahita mangirana isika e! Fa za lty mino an! Fa tsy vahiny mihitsy no nahavita an'izao a! Fa tsy maintsy ny eo amin'ny manodidididina eo ihany. Humm, izay koa aloha e! Nefa dia amin'ny fomba ahoana indray no hisokirana ny olona any amin'izany? Ory! Elah nga tsy mahalala an-dRatsarasaka dadatoa an'lah ka! Olona to telony ity izao a! Hatraty amin'ny ville ka hatrany Androrona! Dia rahoviana izany tsika no hidina any ary e? Humm atao izay faran'izay haingana indrindra amin'ny fotoana mampalalaka an'lah. Andraso ary aloha handamina ny programme-ko aho a, dia miteny an'i dadatoa eo ihany. Ok. Ah, ary aza atao ela loatra an! Sao tapitry ringana eto tsika manakavy izay vao gaga. Eny re ry dadatoa. An, aza izay ary aloha fa mazotoa lahy e. Eny ary. Humm. Inona mahazo an-dry? Fiainako ko. Mampalahelo loatra lesy a. Fa ahoana e? Tsy mety amin'ny fahasalaman-dry iny aho izao e. Izao foana izany e. Aza alefa lavitra aloha ny saina. Ahoana moa lesy any tsy asa saina? Vavam-bahoaka moa izany dia efa tsy lazaina intsony. Tsy adiza koa ny tadiavin'ilay anterako amin'ity zaza ity eo. Fa za zany tsy mahavita ninininona amin'io mihitsy e. Tsy niteny an'izany aho. Tsy mety atao rain'io zaza io mihitsy ialahy. Fa James mety atao rain'io? Sur an'izany ve mindry fa mahavita adidy amin'io zaza io James? Bandy lamboto ohatry ny ino? Zany ilay teo tsara anatin'ny lohan-dry zany. Dia maninona? Raha tsy lamboto ary iny an, efa iny ny rain-janako. Zany fa ndry aza miankin-doha be amin'i James zany intsony. Mba mahaleo tena amin'izay aloha. Ho an'ity zaza ity nanaovako an'izao. Tsy tiako ho zaza sary ny zanako. Dia tsisy afaka atao lahy izany? Inona no azoko atao eo? Mba tsy ho ela lesy ny fitoriana a! Hum, efa tara loatra izany. Dia tsy afaka hanao an'izany intsony izany ialahy? Tsisy azoko atao intsony. Dia tena tsisy azon'lah atao? Efa hoe tsisy ho ako. Sady za nge nitory anazy e. Vavolombelona fotsiny no nataoko tany. Marija! Ity zaza ity lesy jerena. Efa miteny an-dry fa tsisy azoko atao aho. Raha tsy hoe miresaka amin'ilay madama izany raha ohatra hoe tena nigadra marina izy. Dia mahazo mampanantena izany ialahy? Hum. Tsy afaka ny hampanantena an-dry aloha. Fa hiezaka fotsiny aho hanao izay azoko atao. Zany? Hum. Misaotra betsaka an'lah aloha e. Fitiavako an-dry no nanaovako an'izany. James? Fa aiza Rabainina? Tsy ao izy. Fa ahoana? Ary Naly aiza ve ao? Naly lasa niaraka amin'ny aniko. Fa misy inona? Fa lasa aiza? Ohatran'ny hoe lasa nandeha any Androrona hono ry zareo. Any Androrona? Ie. Ojy! Tsy azoko mihitsy koa ianao izany. Zay nge tena tia anao e. Manja kely. Hay ato Seta. Nahoana tompoko? Nahoana? Salama tsara. Mipetrapetraha e. Ie. Ka inona vaovao? Maman izao nitondra vaovaoko. Amin'ny maha mpanao gazety azy ange ny anontaniako azy io e. Maman koa mahasosotra. Ka marina izany ko inona indray? Eny e, raha amin'ny androany aloha efa be dia be any ny gazety navoakanay feno vaovao any. Zay mbola tsy namaky. Za io ry reto avy any amin'ny polisy any nametraka fitoriana an'i James. Fa sûr ve maman fa mahavita ny asany ireo olona ireo? Nahoana kosa moa izy no tsy hahavita? Olon-dratsy ange ilay James e! Ary manenjika sy mamongana an'ireny mihitsy no tena asan-dry zareo. Hum! Fa zao maman a! Ahoana? Misy resaka kely ataonay Seta aminao. Ah, hoe ahoana? Aleo Seta milaza anazy ka. Tsy azoko. Fa maninona no tsy lazaina? Ka menatra aho ka. Lazao fa tsy maninona e. Teneniko a. Eny e. Tsy inona moa fa nandritra ireny fotoana fampikasokasohana teto an-tanàna ireny dia nitsiry teto ny fitiavanay sy Tsiky. Dia izay indrindra no antony ni-inviter-nay anao androany hilazanay an'izay vaovao izay. Satria araka ny maha malagasy dia mbola mipetraka foana ilay hoe tso-drano zava-mahery e. Dia eo no ray aman-dreny sady angatahan-dalana no angatahan-tso-drano raha sitrakao. Dray! Tena vaovao lehibe sady tsara tsy nampoiziko mihitsy aloha izany. Fa tena mifankatia tsara anefa nareo roa a! Eny e, izany no anontaniana e. Raha ny fitiavako an'i Tsiky an, tena fitiavana mandrakizay. Mandrakizay ny itiavako anazy. Fa tsy haiko izy na tena tia anà na. Elah koa, raha tsy tia an'lah ve za dia niaraka tamin'lah? Zany e? Eny e, na dia tsy mbola tao anaty eritreritrako loatra aza izany zavatra resahanareo izany dia tsy ho za mihitsy no ho sakana fa tena mitsodrano anareo aho hahavita soamatsara sy hatontosa izay zavatra kasainareo. Tena misaotra betsaka tompoko. Maman e fa tsy tompoko izany intsony. Ianao koa manao izay mahamenatra. Misaotra betsaka maman. Dia miaiky an-dry aho izay a. Manina maman indray za zao. Ohatran'ny hoe be dongodongo be izany ko. Ary, alefaso. Mahasalama. Tsinona kely ary. Ie, tanteraka anie izay kasainareo. Misaotra betsaka. Ndao mandroso e, manasa. Mahafinaritra izany fikasanareo izany ry ankizy. Ie. Sady tsy efa mba te hitaiza zafikely ve Madame Rasoloana? Ah, tena efa izany mihitsy no taonantsika aloha. Za efa te hitaiza mihitsy. Za koa aleon'ilay mangingina irery ao an-trano. Fa isika izany dadatoa? Ah, dia androrana letsy tsika. Fa tena resy tory be koa za teo a. Ary atao inona ity? Ty, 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 saika nisy nilaiko azy letsy ity a. Efa nilamina dia Hamerina azy amin'ny toerany mihitsy aho io. Hay e! Tandremo lahy ry Naly e! Olon-dratsy io. Maninona? Ary inona nalehan'ny lahy ity? Lasa ialahy mandeha any. Tsy miala eto izany aho raha tsy mazava amin'Naly ny teti-dratsinareo. Aoka aloha. Tsy azoko James a! Ssss! Olona mirediredy letsy io a! Tsy zakany intsony ilay rongony be iny. Fa sorona ahoana? Zahako ny tedaviny vonoina aloha tamin'ny voalohany dia tsy nanaiky ny sampiny tompony dia izao ialahy indray ny tedaviny. Tena tsy azoko. Olona efa mirediredy olo ty. Oka aloha. Aleo izy aloha hanazava fa za koa mba te hahafantatra ny marina fa inona marina James a? Io daholo ny fototrin'ireny faty olona retraretra taty Androrona ireny. Dia mbola io koa no namono ny reniko. James, James, mbola miteny eo ialahy a! Zany nananany an'io fanana retraretra io e! Ho aloha izy aloha nazava tsara dadatoa fa na za ange mba te hahafantatra ny marina e! Ialahy koa ve letsy io ze redirediny io a! Ialahy mihitsy no tedaviny ho vonoina hoa. Fa ny tsy azoko hoe fa maninona an'izany no ataony sorona? Satria ialahy ny tena zanany. Tena, tena marina ve ity izany? Maty, maty ity. Aza mena. Fa misy inona arany? Fa misy inona re sefo a? Inona tadiavinareo? Io eto aminy mihitsy io e. Zao ianao manaraka anay e. Aleo kosa aloha za mba nazava. Any amin'ny birao ianao mifanazava tsika. Sefo! Sefo! Ary tsy afa-bela any intsony. Ah, ialahy koa manaraka anay. Sefo a! Aleo kosa mba Manaraka anay ialahy. Tao, hoento ny tomobile rangahy. Ataovy haingana ny resakareo fa tsy azo jonoina eto a. Eny tompoko, misaotra indrindra a. Eny ary. Misaotra lesy James fa raha tsy ialahy dia tena tsy haiko izay nahazo ahy ohatr'izay a. Za lesy miala tsiny amin'ny lalina ale. Tena tsy nety ny zavatra nataoko. Za nieritreritra foana hoe za no tena zanak'i Rabaina fa hoe ialahy zanaka any amin'ny sisiny. Tsisy fahadisoan'lah zany. Fa na izaho raha teo amin'ny toeran'lah dia mba zany ihany koa mba tao an-tsaiko. Fa tena za ange ity tena tsy nanam-po an'ireny zavatra nitranga ireny e. Za lesy efa nanana tsindrimandry tamin'io ihany hoe tena zanany lahy. Na izaho koa raha mieritreritra an'izany, manana tsindrimandry koa aho. Fa saingy atao ahoana moa e? Na ireny fihetsiny ireny fotsiny ary dia ohatran'ny hafahafa be tamiko. Tena tsisy mahalala ny ampitso marina lesy e. Fa inona marina izany no tena hitazomana an'lah aty? Zavatra hafa mihitsy. Tsisy idiran'le aferan-dRabainina akory. Nisy nitory? Ie. Fa nazary anie lesy tsy nahafantatra an'izany raha tsy efa tonga taty amin'ny polisy. Fa angaha tena nataon'lah izany zavatra izany? Aleo lesy za no any. Mankarary andoha be na mieritreritra an'ilay izy ary. Azafady ary e. Fa zao lesy ry Naly e. Rehefa nandinika sy nieritreritra aho dia aleo tantanan'lah ny hotely. Tsy azoko fa angaha moa tsy efa hoe ataon'ny fanjakana lavanty? Hum. Tsy voakasika amin'izany io e. An-dRabofy io. Tsy misoratra amin'i Rabainina io. Dia tokony elah ihany izany no mitantana an'io fa tsy zako. Amin'ny maman'i Lisa ilay izy dia elah no manana fahefana amin'io izany. Hum. Raha vao za no manao an'io an, dia tsy maintsy ho avy ny fanjakana. Ny ankizy tsy te hahalala fa hoe za ny zanak'i Ratsarazaka. Izay ihany ny azy. Dia ahoana raha misy arakaraka amin'izany? Dia za koa izany voafatotra amin'izany e? Aza matahotra amin'izany lahy e! Rehefa ampy tsara fotsiny ny porofo eo an-tanan'lah, tsisy maninona izany. Eh, tapitra ny lera an! Ndao amin'izay. Mahereza lesy e! Ho avy aty foana aho mangallah a! Misaotra lesy e! Mody ô. Ah, Maritza. Salama tompoko. Manahoana, Fandroso? Mandroso. Eh, misaotra betsaka. Mipetraha. Ka inona vaovao? Ah, tsisy nenina fa mamangivangy fotsiny. Hay, misaotra mamangy izany. Fa angaha mbola tsy nody? Mbola tsy afaka nody mihitsy aho fa mbola misy manahirana anazy koa aty. Hum, tena manahirana koa ny fotoana ka. Ilay tsy havangiana fianakaviana intsony. Ie, marina mihitsy izany. Fa izao ny anton-diako aty. Saika nitany vaovao momba an'i James aho. Ny amin'ny inona moa? Hoe efa mba nigadra ve lehilahy sa mbola miriaria any ko? Humm. Mbola tsy nahazo tatitra aloha za ka. Fa niteny ny polisy hoe rehefa tratra izy dia miantso ihany. Eny e! Io koa nge tsy afa-belo intsony e! Tena marina mihitsy izany ka. Efa miandry ny andro iray ho amin'ny fahamarinana tsika izao fa efa tapitra ny azy ny 99. Eny ary e! Za angamba madama andeha amin'izay a! Eny ary. Izay ihany ny anton-dianao? Ie, za koa rehefa milamina io dia hody amin'izay angamba. Ah. Mety efa azo vaovao tsara kosa tsika amin'ny fiverenana, mety efa ho tratra izy ka. Enga anie. Ie. Azafady kely hoe. Ie. Allô? Manao ahoana tompoko ô? Ie izy indrindra. Misy vaovao tsara. Hum. Hay, alao ary fa ho avy any aho rehefa avy eo e. Ah, ah, vetivety ka, tsy ela. Eny ary tompoko. Misaotra ô. Tratra hono ilay James, efa ao amin'ny polisy ao. Zany ve? Ie. Ary aleo ary za tonga dia ho any. Ah, alao hiaraka tsika raha zany. Zao ary e, aleo aloha za hamonjy an'ilay fotoanako amin'olona. Dia efa mpiantsika dia avy eo tsika mihaona any any. Ah, aleo koa hikarakara zavatra kely ary. Eny ary, rehefa avy eo. Io. Manao ahoana ô? Fa iza iny olona iny ry maman? Iny ilay Maritza. Hanao inona hono? Nanontany zavatra fotsiny izy. Zay anie ilay efa noteneniko hoe tsy matokitoky an'iny olona iny za e. Fa maninona anao kosa izy e? Ka olona vao teo ve no tonga dia hoe manontany zavatra fotsiny dia lasa? Sao dia mba mijery trace aty indray? Hum. Ianao aza mba miahiahy olona ohatran'izany. Eny aroko, fa aza mba matokitoky olona hoa nareo. Eny e. Aleo aloha za handeha kely ary. Handeha ho aiza indray izao maman io? Handeha ho any am polisy aho. Tratrao ve hono ry kala le James e? Zany e! Ary aleo za hiaraka am maman raha izany. Aa mijanona eo. Andraso ny trano fa avelao za rery no any. Vetivety fotsiny aho. Misaotra an'lah lesy Marija tsy nanary anah na dia hoe reny ary ny zavatra nataoko tamin'lah. Aleo lesy za no any amizay a. No avy zao ny tokony banzin'lah. Inona intsony lesy no avy ho banjiniko eo? Ny ny sisan'ny androm-piainako nge efa mety ho ato e. Aza manao an'izany lahy. Tsy azo atao ny manary toky amin'ny fiainana. Mila mitraka foana. Tsisy azoko antenaina intsony lesy e. Rabainina ary efa nivadika tamiko. Fa nivadika ahoana ry tena? Saika vonoiny aho. Dia na i Naly koa ary efa saika ho taperiny ery. Fa za no namonjy anazy. Izany ve ry ty? Ie. Foana marina moa nahafantaran'lah hoe aty aho e. Ka mbola teo ampiresahana mihitsy zay sy madama tompon'le grossiste an'atody iny. Nisy niantso hoe aty elah. Tena marina lesy Marija hoe be dia be ny hadisoana nataoko. Fa raha ohatra hoe ialahy koa mbola hanome tsiny anah, tsy hitako intsony izay lalana aleha. Tsisy antony mbola tokony hanjehako an'lah intsony lesy e. Tsy manalahelo amin'lah mihitsy aho na kely ary. Tena kozy e. Courage elah. Misaotra lesy Marija. Fa ahoana aloha ity? Mba manahoana izay tsy hanontany? Teneno izy hoe hanambady an'azy aho rehefa tafavoaka aty. Tiako foana izy. Eny e, hita eo fotsiny izany. Fa za sûr hoe tsy manalahelo amin'lah izy. Fa ny hoe nanambady an'lah aloha no tsy haiko hoe ahoana ny heviny e. Mba alamino lesy ny saina e. Teneno izy hoe fona hono hoe James kely. An? Inona re? Fa zany eo ihany aloha. Fa ezaka aloha za hiresaka amin'ilay madama. Ilay nitory an'lah zany. Sao dia mba mahita solution izy ahafahana manatsoaka an'ilay fitoriana. Aleo lesy amin'izao. Sao dia hanahirana be amin'ny fifandraisan'ny lisany izany. Tsisy an'izany lesy a. Madama tsotra be iny, azo ifampiresahana tsara. Sady aleo mba ataon'ny tena ihany aloha ko. Eny ary ko. Tena mbola misaotra lesy Marija. Tsisy isaorana lahy lesy izany a. Mila mitraka fotsiny ialahy satria be dia be zavatra mbola miandry an'lah. Dia tena nafeniny eny hoe zanak'i Ratsarazaka zany? Ka tsy fidiny anah nge zany e! Sady tsy tiako hikorontana amin'izany koa ny sainao Naly a! Na izany aza dia mbola nafeniny eny an'i Dada ihany koa zany. Tena sarotra be ny niainako tao anatin'izany fotoana izany. Nisy fotoana ary ange saika vaky mihitsy izany resaka izany e. Hum. Za aloha mino a, fa noho izay antony izay no namonoana Ratsarazaka an'i Dada. Tena mino marimarina an'izany aho. Naly a, miangavy anao aho a, mba tsy hiresaka an'izany Rainaly izany intsony. Tsy mety amiko izany ry Neny a. Izy ange no nandray ahy ho toy ny zanaka naterany e. Tsy mety amiko kosa aloha ny mbo hoe tsy hieritreritra azy izany e. Ka tsisy dikany intsony ange ny eritreretanao an'izany amin'izao e. Na izany ary mba manana fo mangoraka ihany ako. Mifona aminao aho Naly a. Izaho no tompon'andraikitra voalohany amin'izao zavatra miseho izao. Humm. Tsy misy tianao zany ry Neny a. Za no tena misaotra be dia be anao fa raha tsy ianao ange fa vehivavy hafa no teo amin'ny toerana tena mety efa nesorina aho ohatr'izay e. Za kosa aloha n'inon'inona fitiavam-boninahitra sy fitiavam-bola dia tsy mieritreritra ny hamono an-janako izany aho e. Tena tsapako aloha izany fitiavan'i Neny ahy izany e. Fa na izany aza dia mifona foana aho. Avelao ho any izany ka. Aleo ny ho avy amin'izay mibanjinina. Ny ho avy mibanjinina inona moa? Ny fiainantsika, ny fianaranao. Mety mbola mbola hitohy ve? Aza manahy an'izany Neny fa efa misy vahaolana ny amin'izany e! Vahaolana? Vahaolana inona? Sao dia mba hanaonao foana indray ary ity ianao ity ka hanahirana. Aza manahy an'izany Neny. Hitan'i Neny e! Efa niresaka tamin'i James aho tamin'izaho namangy azy tany am-ponja. Dia niteny tamiko izy hoe aleo aloha tantaniko ny orinasa. Nomeny ahy tantanako izany aloha ny hotely amin'izao fotoana izao. Fa angaha moa tsy efa hoe nataon'ny fanjakana lavandy daholo ny fananan'iny rangahy iny? Ie. Fa le hotely ange tsy an'iza akory fa an'i maman'i James ihany e. Kanefa raha mbola i James no mitantana an'io a, dia tsy mety fa mbola arahan'ny fanjakana foana. Dia sûr ianao fa tsy hisy arakaraka izany zavatra izany rehefa any aoriana any? Aza manahy an'izany Neny. Ary aza mieritreritra ratsy ohatr'izany ihany koa fa izay ange ilay mampifitetaka amin'ny tany tsy mampandroso mihitsy e! Eny aroko. Matoky ny fahamatoranao hatramin'izay aho, dia matoky ny fahendrenao koa. Dia aza manahy intsony ary. Ka tsy manaiky an'izany ary Marija, na inona filazanao na inona. Madama, ny anabaviko anie mampalahelo anah e. Ka hadalana izany ka! Efa hita fa faikan'olona ohatran'izay mbola erahana ihany. Aza atao an'izany madama, izy ange mba mbo fitaka e. Tsy fidiny ho an'azy koa ilay izy. Ka tsy manaiky an'izany mihitsy ny eritreritrako e! Hoe olona nanao ratsy dia avela ho afa-maina fotsiny amin'izao. Madama, fona madama. Ahoana eritreretako an'izany hoe hiteraka ny anabaviko nefa za nanagadra ny rain-janany? Aa, tsy problème-ko izany. Ny ahy fantatro fotsiny a, rehefa nanao ratsy dia tsy maintsy izay ny valiny. Madama, fona madama. Tsy azonao ve izany e? Izay fotsiny ny ahy. Avelao ny fitsarana sy ny polisy ny hanao ny asany. Mazava? Tena menatra anareo aho. Zaho ange tsy manameloka an'i se fa ny fahitako anao zao dia olona efa tonga saina sy niova fo. Tena mifona ahy. Raha ny zavatra nataoko hatramin'izay, ny ditrako sy ny nanaovako ny olona dia tena mendrika ho anah nijanona tato foana. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nafafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao.